Ndray makasika ny vaovao fahasalamana ndro isanjaton'ny zaza tokony anatanteraka ny vaksiny fanefitry ny lefakozatra ho an'ny eto amin'ny faritra Analamanga no mbola tsy nahatanteraka izany nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ary ny andian'ny fahafolo ao anatin'ity hetsika polio ity ary teny amin'ny commune Nosy Avaratra teny no nisafidinan'ny hanokafana izany raha ho an'ny teto amin'ny faritra Analamanga manokana. Ny isanjaton'ny ankizy eto amin'ny faritra Analamanga dia mbola tsy vita vaksiny fanefitra ny lefakozatra raha loatra arak'izany raha mitony hetsika polio izay miditra amin'ny andian'ny fahafolo. Androany nosokafana tamin'ny fomba ofisialy teo amin'ny hôpitala Nosy Avaratra ny andian'ny fahafolo izany ho an'ny faritra Analamanga. Ny commune Nosy Avaratra izay efa navita vaksiny polio ny ankizy ao aminy hatramin'ny 5.9 isanjatony raha ninambara ny bentanàna Luc Razafmahefa. Ilaza kosa ny solitenan'ny UNICEF fa tonga tao an-toerana fa tokony mailo atranjy manona ny lefakozatra ka izany no mbola hisy ny vaksiny toy izao. Nanentana ny rehetra hatrany ihany koa ny député Navaladrandro Andriambolay Algeria. Manentanana antsika na ny vaovao-fitaovana-drano na ny faritra hafa mihitsy raha masomba mokany tena dia mba hifamitana an'ilay manena atao vaksiny satria ny vaksiny dia isy tokoa amin'ny izay ny fanentana antsika amin'ny masomba mokany tena izay voalaza teo aloha zany dia manentana foana tsika vahoaka satria maro no mety tsao mety resaka mandeha hoe vaksiny polio izay mety mitondra fahafatesana sa hitondra hoaretina ho an'ny zanakitsika indray tsy marina izay tompo fa amin'ny masomba zany fa mbola hatreto ambulance tenen'ny filoham-pirenena ho an'ny hôpitala Nosy Avaratra. Ahatra 3 andro ny 13 ka hatramin'ny 15 marsa ho avy izao dia andian'ny fahafolo amin'ity polio ity.